Manohitra ny arahaba klisovavana manaraka ny mety ho toetry ny andro raha nisy ary tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia maina ny andro saika manerana ny Nosy. Ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimo sy afovoany atsinanan'i Madagasikara kosa no rafin'ny toetry ny andro raha ny andron'ny rahampitso. Hisy fidinana ny maripana araka izany ho an'ny tapany atsimo sy any amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny amin'ity faran'ny herinandro ity fa hiverina miandalana Hiakatra moa izay amin'iny fiandohan'ny herinandro iny ary hiverina ho maina ihany koa ny andro amin'ny ankapobeny amin'izay fiandohan'ny herinandro izay. Ndeha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia andrahona ny andro amin'iny tapany atsimo Nosy iny. Mety hisy ny orana tandrifin-drahona ny tapany maraina ho an'ny faritra atsimo atsinanana, ny morontsirak'i Androy sy Anosy. Andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka avaratra atsinanana. Hitoetra ny zavona ny vao maraina Ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany avaratra iny, ny morontsiraka andrefana kosa dia hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanona tandrifin-drahona ny morontsiraky atsinanana sy Vatovavy. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary ny faritra atsimo atsinanana iny. Andrahona mitsitokotoko ny tapany atsimo, ny ambiny kosa dia hibaliaka hatrany ny masoandro. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso. 3 degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 22 hatramin'ny 24 ny maripana ambony, ny any amin'ny ilany atsinanana kosa dia 24 hatramin'ny 30 degre maripana ambony raha toa ka 26 hatramin'ny 34 kosa ny aty amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny alahady kosa dia hanoran'ny tandrifin-drahona any Antalaha, ny morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo, Andrahona mitsitokotoko ny faritra Sava, Ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny faritra atsinanana. Ny ambiny kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady, 6 hatramin'ny 20 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa dia hisy ny orana tandrifin-drahona ny takariva any amorontsirak'i Sava, Ambatsoa sy Analanjirofo. Hitoetra ny zavona ny vao maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany, ny atitany atsimo sy avaratry ny Nosy iny, andrahona mitsitokotoko ny ilany andrefana, toy izay koa moa ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 6 degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 22 maripana ambony, 26 hatramin'ny 27 maripana ho an'ny ilany atsinanana raha toa ka 28 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Izay indray mety eo an'ity anio ity no fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.